eo amin'ny fanetsehana ny ara-toekarena, ary ny mpandraharatsy miankina no kitro efa aran'ny fivoaran'ny toekarem-pirenena. Tsy mandeha ho azy anefa nyzany resaka fandraharana izany, fa tsy maintsy omanina volavolaina ny tanora mba hiditra amin'io sehatra ny fandraharana io, satria asa mitoy io, ary asa izay mila fiomanana tsara, satria tsy misaraka amin'izany fandraharana zany a ny fifaninana. Ny ministera ny indostria sy ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina moa dia manampitosika an'ireo orinasa izay efa misy a, ireo fandraharana izay efa misy a, nefa manohana ihany koa ny fampiroboroboana ny famoronana asa, famoronana orinasa, ary manampy andreo tanora izay manam-pikasana hiditra ao anatin'ny sehatry ny famoronana orinasa ho any tena manokana izany. Koa mankahery ny orinasa Kentia, ary mampiseho ihany koa ny mbola fahavononan'ny ministera ifanohana sy fanometanana hatrany a amin'izany hetsika izay hita fa tena ilain'ny toekarem-pirenena izany. Ny ora fifamiarana antsika rehetra, soandrianarakotaina superviseur pilotage RH avy eo amin'ny Orange Madagascar. Ny Orange Madagascar moa dia ny safidy nanoana ny 6e édition ny salon de l'entrepreneuriat de l'emploi ma entreprise responsable anazy sy entreprise de référence. Tena anisan'ny tanjonay mandritra n'ity édition ity dia amin'ny resaka orientation professionnelle an'ireo tanora izay vo hiditra amin'ny sehatry ny asa. Zava-dehibe ry izay atao amin'ny firenentsika, satria maro ireo tanora izay mbola tsy mahalala hoe inona ny fianarana ho ataony ao arin'ny baka indrindraindrindra. Dia anisan'ny zavatra izay masonay izy io amin'ity andihanana ray ity, satria anisan'ireo tanora izay ho tonga ao no mety ho mpiasa amin'ireo orinasa izay hiforona tsoatsy afaka teba afaka dimitaona. Ao anatin'izay ihany koa ny fanomezana tolotr'asa ho an'ireo izay mitady, ary ny fanomezana fiofanana ho an'ireo izay mitady asa amin'ny resaka call center na ny resaka varotra. Hitantsika moa fa amin'izao fotoana izao maro ireo call center izay misokatra eto Madagasikara, dia anisan'ny ireo orinasa maome fiofanana ny tanora amin'ny alalan'ny Orange School ny Orange Madagasikara, ary anisan'izay hovoizina ihany koa izay amin'ity andihany ity. Any farany eo ihany koa ny resaka fampafantarana ny be sy ny maro amin'ny ireo vokatra teknôlôjika vaovao, ohatra amin'izany lancement 4G izay natao tamin'ny volana ambony teo. Dia ny Orange Madagasikara moa izany amin'ny orinasa manohana ny tanora dia miara-miasa foana amin'ny kantsia odina mba hahafahana mahatratra an'izay tanjony izay. Sokatra ny fisifatalanarana amin'ny participation amin'ny salon de l'emploi de l'entrepreneuriat c'est le cas de l'année 21 et 22 juillet au mi partout de l'hôtel de Finalalaki. Et un an à l'an, nous sommes en heureux pour le marché de l'année. Dia mbola mala tena ny fandraisan'ny fandrehanjara tofoeny. Betsaka ny olana eo amin'ny sehatry ny fandraharana, dia izay mahatonga amin'iny mahatonga ny lalana mihetsika io
Bah, on est pas obligé, on a un tableau de l'économie aussi, dans les autres collègues. Wajar, ni financement, financement, qu'est-ce qu'un financement en entrepreneur? Et vous l'avez en difficulté à la base, ou à anisany mety olana koa zany amin'ny fandrarana eto Madagasikara dia ny tsy fahampiny ny fifaneraserana eo amin'ireo mpisehatra rehetrarehetra zany na ny mpitady asa sy ny mpampiasa zany ndraindray tsy mifanena. Ny mpiasa tsy mahita n'la asa tena tadiaviny a, ny mpampiasa koa tsy mahita n'la mpiasa tena tadiaviny. Eo ihany koa eo amin'ny samy mpamokatra, ny mpamokatra ny akora fototra ohatra tsy mahita ny orinasa zay andray ny vokatra zay raisiny a, ny mpamokatra ihany koa mpanodina sahirana vao mahita n'la akora fototra hoahodina. Ka zay zany mazava-dehibe nyity le hoe fampifandraisana ny mpamokatra avy any fotony a sy ny mpanodina ohatra raha eo amin'ny sehatra industrialy a sy ny B2B zay voalaza teo a, satria eo zany no afahan'ireo le olona mpisehatra ao anatin'le fandrarana mifanerasera. Anisan'ny mbola olana ihany koa ny tsy fananana mihitsy n'le toetsaina mandraharaha na le hoe culture entrepreneurial, zay zavatra zay zany a tsy vitandra ihany fa asa mitohy a, ary asa natao andrehetra, ao ny fampianarana, ao ny ministeran'ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina, ao ny sehatra tsy miankina ihany koa ny ohatra ny kentia ny areto a, dia anisany a fanometanana amin'izay le fampidirana ao anatin'ny toetsain'ny tanora zay le hoe tsy tonga dia hitady asa foana isaky ny mahavita fianarana fa mba ny heritreritra ihany koa ny mba hamorona orinasa madinidinika na salatsalany a, zay ahafahana mamorona asa koa rehefa feo.